Chef Luc Ratimba, zafia no vahintsika araka ny fanambara teny ampiandohana teny a iresaka momba ny tontolon'ny fandrahoana sakafo eto Madagasikara isika fa iresaka ihany koa indrindra indrindra ilay fahafatesan'ny icône angamba ny nazana azy icône ny tena hoe tontolon'ny mozika tontolon'ny mozika tontolon'ny lakozia mialatsiny tompo fa rehefa sabotsy moa dia ao anatin'ny tontolon'ny zavakanto ka moa ny lakozia koa anatin'ny zavakanto dia izay no resantsika izay Paul Bocuse izay a i chef Luc Ratsimbazafy a no azo azany hoe hantokana malagasy izay nanana fotoana niarahana taminy a tao amin'ny efitrano fandraisany ny sakafo rehetra tany Lyon manahoana sy manahoana ny zany hoe fahitana an'izany hoe Bocuse zany a tamin'izany fotoana zany malotra ny araba rehetra ho antsika aloha manaraka ny fandarana midi magnifika iresaka Paul Bocuse tsika de raha vao moresaka Paul Bocuse an de ny tonga an-tsaina voalohany de ny tanànany Lyon zany tanàna Lyon zany de napetraka Paul Bocuse mihitsy hoe capitale de la gastronomie du monde du monde fa tsy gastronomie française non du monde mihitsy raha makany Lyon any tsika za moa zany nipetraka tao a Lyon na andritra ny 5 taona teo nanana restaurant anakiroa tao zany ahako de ao zany a raha vao misy olona tonga fotsiny amin'ny restaurant zany hoe cuisine lyonnaise de manana ny maizy azy ny tena zavatra goavana be tamin'ny ataontsika hoe raha tompoko la Paul Bocuse zany a tsy de nialatra loatra an'le lakozia izy fa le fampiasana an'le akora tsara indrindra ny netiny oka tsy ho adino a fa ny dada be any dadany izy génération ana mpanao lakozia daholy io zany a asa anaoko sarisary kely ho an'ny mpanaraka ny fandarana ohatra an'le mpandrafitra tsy mianatra mandrafitra tsisy fianarana tsisy hoe école de métier mandrafitra zany a fa ny dadany na ny dada be any efa atao anatin'le asa vao mandray ny tanany de hoe tanana mpandrafitra mahay zany le izy de zay zavatra zay teny hoe zava-dehibe mihitsy zay no nataony a satria any am'le tanàna misy azy io a misy ao am'le collongement d'or zany misy ataontsika hoe rano zay laka zany de tamin'ny andriny ady a tsisy sakafo tany Lyon de tao izy ny manjono ao izy ny maka sakafo ny olona zany de io zany nonofelomany naoarina ami'ny chefo hafa rehetra izy a tsy le chefo hoe tena mamorona sakafo avoleta be taloha zany a fa tena hoe miainga am'le zava-misy omena azy a de ny qualité an'le produit zany 5 taona izy de efa nahazo an'le hoe meilleur ouvrier de France zavatra goavana be zany ny andafo moa zany hitanao ao ny mpanao lakozia misy ohatra ny saina iny eto raha vao misy an'iny zany izy a de misy diplôma goavana be zay de izy no anisan'ny chefo nandritra ny 50 taona zany a tsy miala mihitsy ho 3 étoiles la Michelin enao raha misakafo any Bocuse zany zao a enimbolana mamandrika latabatra zany tsy afaka anao hoe tonga de hiditra de isakafo ao azao fa sur réservation le izy zany a ary le sakafo ao zany tena ataontsika hoe manamarika ny fiainana hoe olona tena hoe tia ny asany izy ary tena hoe mivavaka amin'ny lakozia zay zavatra hoe nanahirana ny tenako loatra satria nanambady tokana ihany fa izy nanambady ny telo a satria mafy le fiainana mpanao lakozia io le tonga ny fitenenanay hoe asa métier très ingrat adiny folo anao mikarakara n'iny ketrika iny a ny olona mihinana an'iny ao anatin'ny 10 minitra de tsisy zany hoe na mihinana eny amin'ny sisiny ary tsika hoe vary amin'nanana kely na mangazo ohatra zany tsy azotsika tsaina hoe taiza ny vidina le mangazo ahoana ny nandrahoana an'iny ahoana ny nanaovana an'iny a fa mihinana azy aingana be tsika zay le mety ingrat zany ka zay ny teneniko hoe Paul Bocuse zany a tena anisan'ny hoe nampisandratra farak'izay ambony ny lakozia frantsay eraky zao tontolo zao zany zay ny zavatra azokolazaina amo raha ohatra ny hoe iresaka mombany chef Luc Ratsimbazafy tsika nanana extra ianao tao amin'ny auberge de collonge oui inona no mety hoe traika efa azonao tao anatin'izay le taoko hoe fotoana fo nefa lava ihany raha hoan'ny amle renom an'le renomme be an'le izy ny asa tamina chefo avoleta maromaro a tany a frantsa zany nanao ny fianarana école hôtelaire tany a Poligny dans le Jura zany a les frères trois gros no promotion anay tami'izany a de nisy an'ny
feu Bernard Loiseau efa matoko izy anisan'ny sangan'ko izany amin'ny sakafo izany asa voalohany tao amin'ny Bocuse hein serveur an natokto izany hoe serveur izany ça tsy maître d'hôtel izany tsy chef de rang izany fa mbola any amin'ny comité de bar sûr izany mitondra vilia izany ianao dia misy faritra linina be izay amin'ny tany tsy azo hoarana dia misy chef de rang mankany amin'ny sakafo iny dia rehefa avy eo indray izany iny a misy maître d'hôtel no présenté an'iny tena hoe lalàna miaramila izany le izy a tena hoe voafehy daholo ny zavatra ao nangovotra kely ana tamin'ny voalohany hoe tena zao ve le sakafo satria ny tena zany tsy de tao anatin'le izy loatra fa hoe misy olona zay ny zavatra nanamarika ana indrindra zavatra anisan'ny nanamarika ana koa tamin'izany a tonga ny tômôbila de miditra ianao misakafo avy misakafo ianao a voadio ny tômôbila ao de misy voninkazo ao anatiny zany e voaka avao zany ianao zany hoe tena avoleta zany le fandraisany tena tsy tonga amle hoe zay zavatra ataonao rehetra na mametraka very izy na mametraka vilia na resaka divay na inona tena ny frantsay zany amin'ny resaka sakafo avoleta de avoleta ary tena hoe mihinana ny tena tsara indrindra zareo zany onoa ny zavatra anakiray matsika mahavariana kely ana isika eto Madagasikara matetika de miova ny ohatra hoe miova ny carte ofaina ny carte mety hoe noho ny antony hoe tsy misy ohatra ny ve ny broncoli na tsy misy ve ny akora anakiray na ohatra zany a sy hoe mba tsy hampaleo an'ilay olona miditra ao nefany ny Paul Bocuse a antramin'izay ka hatramin'izao tsy miova ny carte inona mahatonga an'izay ny carte zany ny azy a o misy an'le hoe carte saisonnaire ohatra ohatra zao tsika ty amintsika nge misy andro ny arcovera misy andro ny karoty moramora kokoa ny choufleur sy ny brocoli midy ny trondro ny fiaza ny fanjonoana zany de miaina zany le izy a de tsy maintsy mba manaraka an'izay tsika na zao zao anao no mitady langouste any amina trano fisakafoanana reny de azo atoka mihitsy rehefa langouste congelé zany miasa de misy an'izay a fa ny any ampitan-dranomasina zany de izy efa manana amle mpanatitra sakafo efa avoleta zany a de mijanona amin'iny foana le izy zay zavatra zany tena anisan'ny hoe mampatanjaka an'zareo hoe ary ny zavatra tsy azo adonoina ny azo be dehibe le fianarana momba ny fanaovana sakafo école hôtelière zany io zany io mbola ataotsika hoe mampandringa ny sakafo teo amintsika io itsika malagasy mbola tsy voataiza hoe rehefa mihinana entré a tsy voatery ho voky entré aloha a de misy plat a de misy desera matetiky tsika mihinana an'le entré de mitady ho voky te ho voky mihinana an'le plat tsika zany a tsy makafy tsony de inona le desera tsika le gâteau entina mody nefa no atao sakafo zany entré plat desera zany zay zany ohatrany hoe fampianarana kely tokony ampitaina amitsika raha manao apéritif tsika fanokafam-bavony iny a fa tsy tonga fa tsy fanidina vavony fa tonga le tsika zany de robaroba be am'le izy a de mbaro tsony tsy tonga saintsika fa tsara be ty de mihinana zay zany mbola anisany hoe fampianarana any ampitan-dranomasina zay tena mipetraka mihitsy hoe ti ny entré ti ny plat ti ny dessert ti ny digestif io kipotsika ika tsy afaka mihinana mihoatra ny efapolo efajato gramme efajato 500 gramme efa be dehibe zany miaraka amin'ny rano a sy miaraka amin'ny vetiny misy fomba fitenena amin'ny frantsay zay c'est l'exception qui confirme la règle fa zatovy lazato mety mihoatra kely tsy mampaninina mihitsy ka fa ive efa tonga eto Madagasikara ntsika efa netinao teto Madagasikara tsika manao ny chef luker tsy mazavy zany zao a manana restaurant anakiroa eto Madagasikara sady fotoanzao sady mitelindrora ihany a moa zany miresaka amiy fa tena fa somary nandao kely ny relais de la haute ville ahako a somary ny alakely ana satria sairana be am'le amboteage sy le fivezivezena satria ny restaurant mila présence de eny ivato a zany no nanokatra an'le hoe lo à la bouche a de misy koa zany hoe ny atana royal event zany amin'le salle d'événement zany a de natao concentrena kely iny daolo zany le asa rehetra rehefa mihitra amin'ny restaurant manko ianao a matetika na le ramatoa na le rangany eo an-dakozia de ny vadiny ny eo amin'ny devant raha vao miditra restaurant anao ka hoe tsara ve ny ato tsara ratsy de jereo hoe izy any eo an-dakozia de izy any aty amin'loana na fianakaviana izy na mpivady zany zay zany de io zany no zavatra nataoko amin'izao zany a
Zany any amin'ny loha labosy zany zao no mandeha zany tsika zao. Loha labosy a maibahoaka ivavitsika no mandeha amin'izao. Misy ny sakafo rehetra a, zaho mbola miady mafy foana amin'ny fanandratana ny sakafo malagasy. Tena tsara ny sakafo malagasy. Tena tsara. Masotomana dia tsika tokantrano any a. Dia efa tonga any vato antsika dia tokely mankany an-dakana ihany satria ohatra ny hoentinao mankany foana tsika. Nisy ny fiadina tompon-daka Madagasikara teo amin'ny taranja golf ianao anisan'ny akoatra mampahandro anao a, ianao anisan'ny manana ny maizy azy tokoa amin'ny taranja golf. Nanaona ny vokatra tamin'ity? Tamin'ny etoana zany aho no nibatany amboaran'ny Madagasikara eo amin'ny taranja golf. Tamin'ity taona ity zany a, nisy vice champion tenako fa ambony tenako a, nisy tanora ary tena nahafinaritra be mihitsy a, vao raika amby roapolo taona izy a, Mavrika ny anarany. Milalao any Afrique du Sud izy tena manao fianarana golf a. Enjakenjana ny lalao a, fa nahafinaritra izy no mipatany amboara tamin'ity zany a, fa mbola mamikitra ihany tsika ho atao zay mampety azy. Vita ny tompon-daka Madagasikara dia inona ny dingana aminany? Ny champion interclub, zany hoe Île de la Réunion, Maurice, Seychelles, Madagasikara. Sitrapon'Andriamanitra dia any full point no atao izy io fionana isataona zany a, interclub tsika vice champion rotona lasa zay i Madagasikara, dia ry zareo nangataka mba atao amintsika le izy efa manana toerana zany tsika tena mety tsara mihitsy a, international any full point dia ho atao an'le izy. Sotranao ny raha mbola misy ny tianao fantatra momba ny chef Lucratsimbazava dia aza tonoana fa isany maraina. Isaky ny maraina dia miaraka amintsika izy a eto amin'ny televiziona malagasy a, mitondra ny traikefany a sy ny loha labosy a amin'ity a resaka sakafo malagasy.